Hivavaka isika. Tsy manana na inona na inona alahatray mba hahamendrika anay eo anatrehanao zahay ry Tompo, fa ny fiantranao, ny famindramponao, ny fandeferanao no hitalahoanay mba handray anay raha hiverina aminao zahay. Koa amin'izao fotoan'ny toriteny izao indrindra, ry Tompo, angatahanay famindrampo manokana aminao ho anay tsirairay. Anokafanao ny sainay, andresenao ny amponay rehetra, ampanginanao ny avonavonay sy ny fahotanay rehetra, ka anekenay handre, hihaino, ka ho vonona hankatò Anao izahay. Ho itenena Jehovah Andriamanitray ô, Ilay Ray mpiantra anay, fa mihaino Anao izahay zanakao, noho ny amin'i Jesoa Kristy. Amen. Dia ampitomboin'ny Tompo Andriamanitsika aminareo ry havana ny fahasoavany sy ny fiadanany, mba hahazoantsika mandray izao hafatra ampitondrainy ahy indray ho an'ny Fiangonany amin'izao alahady voalohany amin'ny volana martsa, ny volana martsa manontolo izay iarahantsika eto ZTM mianatra ny lohevitra hoe Miverena amin'ny Tompo Andriamanitrao. Izy Tompo hitaona antsika mba ho tafaverina ao Aminy tokoa anio. Amen. Ny teny nampitondraina an'i Jeremia, ilay mpaminany be ranomaso, Itovizako aminy io. Toko fahatelo amin'izany tenin'ny mpaminany izany. Tapahana hatreo ny andininy faha-11 ihany fa afaka vakiana tsara atao mba hararaotina nanana fotoana hamakiana manomboka amin'ny andininy faha-6 amin'izany Jeremia toko fahatelo izany. Hoy Jehovah tamiko tamin'ny andro nanjakan'i Josia mpanjaka, Moa efa hitanao va izay nataon'i Israely mpiodina? Niakatra ho eny an-tendrombohitra avo rehetra sy ho eny amin'ny hazo maitso rehetra izy ka nijangajanga teny. Ary nataoko fa rehefa nanao izany rehetra izany izy, dia hiverina amiko kanjo tsy hiverina izy. Ary i Joda mpivadika rahavaviny dia nahita izany. Ary hitako fa na dia efa nisy nisaorako aza Israely mpiodina, ka nomeko taratasy fisaorana noho ny fijangajangana, dia tsy nety natahotra Joda mpivadika rahavaviny na dia izany aza, fa nandeha nijangajanga koa izy. Ary tamin'ny fampiorakorahan'ny fijangajangany no nandotoany ny tany, ary nijangajanga tamin'ny vato sy ny hazo izy. Fa na dia tamin'izany rehetra izany aza, tsy nety niverina tamiko tamin'ny fony rehetra Joda mpivadika rahavaviny, fa tamin'ny fihatsaram-belatsiny ihany, hoy Jehovah. Dia manomboka eo ny fehikipantsika. Io fa tsy tokony atao anatin'ny vakiteny mihitsy izany fanambarana ataon'Andriamanitra, tsy fahazakany ny nialan'i Israely, nialan'i Joda tamin'Andriamanitra izany ka lasa nijangajanga tamin'ny vato sy ny hazo izy, lasa nandeha nanompo andriamani-kafa izy, niala tamin'Andriamanitra tamin'ny fony mihitsy izy, ary raha mba saika hiverina aza. Israely, dia tamin'ny fihatsaram-belatsiny ihany no mody niverenany tamin'i Jehovah, fa ny fony lavitra an'Andriamanitra. Io va tsy efa nampilazaina an'i Isaia rahateo izany, fa ity firenena ity manaja Ahy eo imolony, fa ny fony lavitra Ahy. Ary avy amin'izany no hakantsika izao toriteny anio izao. Efa hitan'Andriamanitra ny fihodinan'ny zanany tsirairay. Ary sao dia mieritreritra ianao hoe Joda izany ao an-tsain'Andriamanitra izany raha mijery miresaka amintsika Izy anio? Sao dia mihevitra ianao hoe Israely efa tamin'izany andro izany izao iresahany izao? Fa ianao, ry Israely vaovao, fiangonan'Andriamanitra, ianao izany itenenana izany. Mpiodina amin'Andriamanitra ianao. Rehefa misimisy ny vola ao am-paosy, misaotra an'Andriamanitra fa afaka mivelona tsara. Vao sahirankirana, tsy tsaroana intsony Andriamanitra fa mpiarabaka azy, mandeha mivaro-tena roa. Manompo an'izao voninahitra sy harena rehetra izao. Ny vatosoa nataon'i Israely. Nijangajanga tamin'ny vato sy ny hazo rehetra izao, hazo maitso rehetra izao ianao. Ry Israely mpiodina ô, nampitondrain'ny Tompo teny aho, miverena amin'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Fa aza manamafy fo. Aza manamafy hatoka intsony ianao, fa izao ny fampanantenana, Tsy hampanjombona ny tavako aminao Aho, hoy Jehovah. Vakio ny andininy nolazaintsika teo io. Mandehana torio manatrika ny avaratra izao teny izao, Miverena ianao, ry Israely mpiodina, hoy Jehovah, tsy hampanjombona ny tavako aminareo Aho, fa mamindra fo Aho, hoy Jehovah, ka tsy mitahiry fahatezerana mandrakizay. Efa fantatr'Andriamanitra izany fihodinanao izany. Fa miverena kely ianao, izay tsy hitoriako ny andininy faha-15 sy ny faha-16 fa tena politique nationale mihitsy no lazainy ao. Mandinika kely ianao ny fiainantsika eto amin'ity tany ity. I Madagasikara ihany dia efa ahitanao fa mpiodina amin'Andriamanitra ny olony. Izany miodina izany tsy le hoe le jentilisa tsy mino an! Izany mivadika izany tsy hoe le jentilisa tsy mandala an'Andriamanitra fa i Joda sy Israely olon'Andriamanitra izany. Ny kristiana izay efa tena mitonona ho vahoakan'Andriamanitra izany miodina amin'Andriamanitra. Ary ny voambolana nampiasaina tamin'ny Israely rehefa hiverenana ny teny fototra dia mitovy tsy misy valaka amin'ny voambolana nampiasaina tamin'i Jodasy. Naninona Jodasy e? Mpivadika, mpamadika. Mitovy nataon'i Jodasy, nataonao tamin'Andriamanitra. Mody miaraka aminy e! Ohatr'izany nataon'i Jodasy. Mpianatry ny Tompo izao. Nandritry ny 3 taona, fotoana rehetra niasan'i Jesoa dia tsy niala taminy i Jodasy. Ohatry ny hoe mba namany ery. Ohatry ny hoe mba tena mpiara-dalana amin'i Jesoa ery. Kanjo. Mena miraviravy 30 denaria nataon'ny mpisorona taminy dia nampivadika azy, namadika an'i Jesoa. Tonga ny hatrany amin'ny lohasaha izay fandehan'ny mpianatra sy Jesoa nivavaka, Jodasy niaraka tamin'ny miaramila sy ny mpisorona ndeha hisambotra an'i Jesoa, mpamadika. Tahaka izany ianao eo anatrehan'Andriamanitra. Mody miaraka amin'ny Tompo eny ianao, fa raha vao misy zavatra azoazonao atsy ananona atsy, dia ialanao ny Tompo. Misy zavatra mametimety ny fiainanao ary, dia ialanao mihitsy izany maha kristiana anao izany. Atao aloha iny. Tsy hamindra fo indray ve Andriamanitra rehefa avy eo? Tao am-piomanana aho no bedesin'ny Tompo amin'izany fiteniko aminao izany. Hamerina anao no antony izao toriteny izao. Tsy maintsy ho tambatambazako ianao izany. Amin'izao tenin'ny Tompo izao hoe. Ry Israely mpiodina ô, tsy hampanjombona ny tavako aminareo Aho, fa mamindra fo Aho, Jehovah, ka tsy hitahiry fahatezerana mandrakizay. Ankalazaina any rehetrarehetra any izao fa tezitra antsika Malagasy Andriamanitra. Izany mahatonga an'ireo zava-doza mitranga atsy iainantsika ireo. Hoy ny olona. Tsy filazantsara izany. Fa Izy izao no manambara ny sitrapony aminao. Tsy hampanjombona ny tavany aminao Izy. Izany hoe raha manjombona tava izany, mandray mandray mifankahita amin'izany ny dekona rehefa mivory manjombona ny tavany mitandrina. Dia na dia hiresaka mitandrina aza matahotra. Inona tsy hampanjombona ny tavan'ilay pasitera? Fa misy inona? Dia samy samy miala vao manatona an'ilay pasitera toy ny hum. Pasitera aza manjombona aminao zany ny blem anao. Mainka fa Andriamanitra. Fa efa nianiana tamin'ny fony Andriamanitra. Tsy hampanjombona ny tavako aminao aho, hoy Jehovah. Tsy hitahiry fahatezerana aminao aho. Amin'ity andro ity izany no hampahafantarin'ny Tompo aminao fa te hamerina anao ao Aminy Izy, tsy hitahiry fahatezerana aminao, na inona na inona efa nataonao nahatezitra Azy, na inona na inona efa nialanao taminy, na efa oviana ianao izay efa tsy nierika tamin'Andriamanitra intsony, na efa inona na inona izay efa niodiranao, nanaovanao izay tsy nankasitrahan'Andriamanitra tamin'ny fiainanao. Amin'ity anio ity Izy mamindra fo aminao. Za lazaina tamin'ny famelan-keloka tao amin'ny Hosea teo dia tsy hanontolo fo intsony aho, hoy Jehovah, ary tsy hitahiry fahatezerana aminao mandrakizay, fa Andriamanitra aho fa tsy olona, hoy Jehovah. Ny Andriamanitsika tsy manontolo fo. Izany olona manontolo fo izany manko olona tsy mba miraharaha izay inona manjo anao. Izany manontolo fo izany na inona fitarainana ataonao eo, na inona fibebahana asehonao eo, na manahoana na manahoana ny mba efa mba anadizanao rariny angatahanao amin'Andriamanitra, manontolo fo aminao Izy, tsy mihaino anao Izy. Fa tsy hanao izany aminao Andriamanitra, mandray anao Izy. Araraoty ity fotoana ity amin'izay tantaram-piainanao lasa rehetra fantatrao, ianao mahalala an'izany. Iza hoy ianao? Ianao sy Andriamanitra no mahalala izany, izaho ketrina tsy mahalala na inona na inona. Dia miverena amin'ny Tompo ianao fa miantso anao Izy. Ary izany fiverenana izany, any amin'ny Asan'ny Apostoly izay tany no nampilazana ny Apostoly Paoly hoe dia mba hibebaka izy. Tsy mahazo mangina aho mandra-pibebaky ny Israely sy ny Jentilisa. Dia hitaona antsika hankeo amin'ny Tompo, dia mandini-tena, dia miaiky fahotana mba azontsika izany fiverenana tena eken'Andriamanitra ny. Vakio ny andininy fahatelo ambin'ny folo amin'ny Jeremia toko fahatelo, Kanefa kosa ekeo ny helokao fa tamin'i Jehovah Andriamanitrao mihitsy no niodinanao, ary nivezivezy nankany amin'ny hafa ianao, teny ambany hazo maitso rehetra, fa tsy mba nihaino ny feoko hianareo, hoy Jehovah. Miverena, ry zaza mpiodina, hoy Jehovah, fa Izaho ihany no vadinareo. Israely. Isika fiangonana dia nalain'Andriamanitra ho vadiny. Dia ekeo ny helokao tamin'ny vadinao dia Andriamanitra izany. Fa efa nijangajanga tamin'andriamani-kafa ianao, niala tamin'i Jehovah Andriamanitra vadinao. Izany fiverenana izany tsy mitovy ho an'ny tsirairay. Sao dia hanao copie olona ianao. Hay ihany ka nanatona ny Tompo za koa anao. Fa ny tsirairay samy manana izay nihodinany sy nialany tamin'ny Tompo. Ny tsirairay samy manana izay fahotana nifikirany tamin'ny fiainany tao. Niodina izany, namadika an'Andriamanitra izany, dia miverina aminy ianao. Miverina aminy. Tsy matahotra ny hanaharan'Andriamanitra. Tsy sahiko naverina tamin'ny soratra masina vakiko taminao tamin'ny famelan-keloka teo ny fiteny mahazatra ho an'ny efa zokinjokiny eto sao mahatsiaro tsara. Fa isaky ny mamela heloka anao tamin'ny anaran'ny Tompo, Dadarabe manahaka. Isaia toko 8:18, tsy adino ny milaza an'izany aminao. Avia ary hifandahatra isika. Fa na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, dia ho fotsy tahaka ny oram-panala. Na dia mangatsakatsaka tahaka ny siny aza, dia ho fotsifitra noho toy ny volonondry fotsy. Tsy mifandahatra aminao Andriamanitrao, tsy mitanisa fahadisoana aminao Andriamanitrao, fa rehefa vonona ianao hiaiky ny fahotanao, manaiky ianao nanota tamin'Andriamanitrao, dia raisiny, raisin'Andriamanitra ianao. Ary izany, ity volana marsa ity, izany no tadiavin'Andriamanitra hatao, tadiavany ny fomba sy lalana rehetra. Mba hahafahany mikasika ny fo tsirairay, tsy hisy hanao fo vato, sanatria, tsy hanaiky ny fitaoman'Andriamanitra azy hiverina. Nahatsiarovako ny fianarana natao eo amin'ny Tompo rehefa mitondra fiangonana tahaka izao. Jaona toko fahafolo, manomboka amin'ny andininy faha-11. Izaho no mpiandry tsara, hoy Jesoa. Ny mpiandry tsara manoatra ny ainy hamonjy ny ondry. Fa ny mpikarama, satria tsy tompon'ny ondry, tsy mpiandry ny ondry izy, avy ny ambodia dia mandositra izy, ary tonga ny ambodia mamiravira, mampiavaka ny ondry. Izaho no mpiandry tsara, hoy ny Tompo. Mba hahafahanao miverina amin'Andriamanitra, izany anirahany ahy mba hianatra azy, ilay mpiandry tsara izany, hamerenana anao mankao amin'ny Tompo. Ary mino aho, matoky an'Andriamanitra aho, fa efa noborahiny taminao izany fitiavany anao izany, talohan'ny hahatongavanao teto aza. Iny ianao re miondrika na iza na iza miditra fiangonana raha tsy hoe ny olona tsy eritreritra ny hivavaka vao tonga ato am-piangonana dia manina angaha? Miondrika mangina aloha tsy fantatro izay lazainao ao fa za rehefa miondrika eo dia mifona amin'ny Tompo Tompo ô mifona aho fa avy tany amin'izay nalehako tena tany tsy fantatro izay nanontako taminao avelao heloka aho fa te hihaona aminao aho. Amen. Tsy lava be e! Angalaro bio le poketranao. Izany olona vonona hihaona amin'ny Tompo izany. Izany olona mandini-tena izany. Izany olona manapa-kevitra hiala amin'ny fahotana izany. Izany olona te hiverina amin'Andriamanitra izany. Izany tadiavin'ny Tompo. Ianao izany anaka. Tsy misy avahana. Ah ry dada indray ve tsy manana an'izany fiverenana amin'Andriamanitra eh rana eh iaiiaiiaiiai tsy manana an'izany iny tsisy an'izany fanavahana izany na iza na iza te hiverina amin'Andriamanitra amin'izao fiarantsika anio izao fa tsy rehefa avy eo tsy na rahampitso fa izao tsika miara-mivavaka izao te hiverina amin'Andriamanitra ianao dia raisiny. Raisiny, havelany heloka ianao, kasihiny amin'iny tanany misy holatry ny voahombo iny, izay nalta rehetra tao anatinao tao, mba hanananao toe-panahy tahaka nananan'ny mpanao salamo fahizany, Misaora an'i Jehovah ny fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko, misaora ny anarany masina. Misaora an'i Jehovah ny fanahiko, ary aza misy hadinoinao ny fitahiany rehetra. Hanao izany miaraka amin'ny mpanao salamo ianao rehefa tafaverina amin'Andriamanitra. Manaiky Azy ny taova rehetra ao anatinao ao. Tsy misy saina mandà an'Andriamanitra, tsy misy hambo manohitra an'Andriamanitra, tsy misy avonavona tsy hiherika ka tsy hanatrika an'Andriamanitra, fa manatona Azy. Manatona ny Tompo ianao, dia Izy tsy mifandahatra aminao. Nohitikitihiny tamiko tao am-piomanako tao an'andohalehako anao, hazavao amin'ny zanako tsirairay, tsy misy hanavahana na iza na iza. Saingy miverina amiko izy, hoy ny Tompo fandray azy aho, fa na zovy na zovy manatona ahy, hoy ny Tompo, dia tsy mba misy ho laviko akory, hoy Jesoa Kristy Tompontsika. Dia ity fotoana ity izany fotoana izany. Ity fotoana ity izany anatonanao Azy izany. Ity fotoana ity izany tsy handavany anao raha manaiky hiverina Aminy ianao. Ity fotoana ity. Fotoam-pitiavan'Andriamanitra anao. Anaka. Efa nivezivezy nikalo-java-tsoa tany retraretra tany ianao. Hirantsika. Anaka. Efa niala tamin'Andriamanitra ela ianao. Ary tsy tsaroanao akory hoe. Mivavaka ianao rehefa tonga aty am-piangonana fa mba mandeha ny olona dia tonga fotsiny. Amin'ity anio ity, hadinon'Andriamanitra izany rehetra rehetra izany. Izaho dia Izaho i Jehovah no mikasoka ny fahadisoanareo, ary tsy hotsarovako intsony ny fahotanareo. Dia amin'ity anio ity, miverena Aminy ianao, fa tian'Andriamanitra ianao anaka. Hatrizay ela izay, tsy mbola niteny taminao Andriamanitra hoe halako ianao. Fa tian'Andriamanitra ianao. Dia andio mba hiomanantsika indrindra ho any amin'ny Paska ny antony anaovantsika izany fiombonana, fiverenana, hiekekeriko kosa, mba ekeo kosa ny helokao fa tamin'i Jehovah Andriamanitrao io ianao no niodina, hoy ny filazany tamin'i Jeremia. Dia miverina amin'Andriamanitra isika. Aza manao tahaka ny sanatria tamin-dry zareo tany Korazina, hoy ry zareo tany Kapernaomy, fa meteza ianao hanatona ny Tompo. Fotoana tsy atao toy ny mahazatra lasa efa litania indray dia andohalika dia hivavaka isika dia Amen dia vita. Fa fotoana mbola ato anatin'izao toriteny izao indrindra no iandrasan'ny Tompo anao anatin'ny fanginana tsy hiteny intsony aho. Manatona ny Tompo isika. Dia meteza ianao ho isan'ireo izay miaiky ny fahotanao eto anatrehan'Andriamanitra mba hahafahanao miverina amin'Andriamanitra fa izany no sitrak'Andriamanitra ho anao dia ny ho tafaverina ao Aminy. Handray ny fanasan'ny Tompo ianao rehefa avy eo olona efa tafaverina amin'Andriamanitra, niaiky fahotana, niala tamin'izay fihodinanao dia miara-manatona Azy eo amin'ny latabatra masina izay hanasana anao. Iray latabatra aminy, dia iray aina, iray fo, iray fanahy amin'Andriamanitrao ianao, fa tiany loatra ianao io, zanaka malalan'Andriamanitra ianao, anaka, izao ny fotoana, araraoty amin'izao fanginana izao, ekeo kosa aminy ny helokao fa tamin'Andriamanitrao ianao no niodina. Fa tsy mifandahatra aminao izy, fa ta handray anao eo am-pelatanany, ary ny fiainana manontolo no tiany hotantanina, ny amin'ny zavatra ho avy miaraka eo amin'i Jehovah, ny zanako sy ny asan'ny tanako. Aoka ho adinoko ihany, anaka. Io ny Tompo miresaka aminao io. Meteza ianao hanatona azy miverina aminy ankehitriny. Hiadiana amin'izany hafahafa rehetra izany amin'ny toe-javatra satria ny ventilateur-ntsika manao feo hafahafa. Asiany zanako mozika malefaka tsara malefaka tsara mba hahafahana tsirairay tena mifantoka ahafahantsika manatona an'Andriamanitsika.